Aterina ndray ny arabo dokolasy tokovavy amin'ny titakariva fa 5/10 ny volana Jolay taona 5/2 dia hasaina mpanajananao tsy saraka ny fahita lavitra mateve ao anatin'ny minitra maromaro raha antsika ao anatin'izao fotoana ny fampalalam-bo vao izao maresadresaka ny tontolon'ny politika indrindra ny fanomboana ao anatin'ny fampielezan-kevitra fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina ho amin'ny eto aminosy samynaneo ny fahavonoany avokoa moa hiatrika izay ireo antoko politika samihafa mandray anjara ao anatin'izany fifidianana izany ankoatra izay hoentina amintsika ihany koa ny fanambarana andraisan'ireo mpandraharaha eo anivon'ny sehatry ny fizahantany ny sehatry ny hetsika azakazam-piarakodiana ihany koa ny fampiangoana ireny fiarakodia ireny ny tioninina zany ny tianambara tena azahoanako ny ka dia hoentina amintsika ihany koa zany amin'n'ity takariva ity mametra-panontaniana amin'ny mety ho fizotran'ny fifidianana ben'ny tanàna sy mpanolo-tsaina ny jeune na ny groupe des experts nationaux manoloana izay tsy maintsy rosoana amin'ny fifidianana communal sy municipal izay indrindra miantso ny rehetra anaraka ny lalàna mifeny vondrona jeune ary nanambara fa tokony rosa ao anatin'ny fitoniana ao aorianan'izay fifidianana izay Mametraka iay amin'ny fizotron'ny fifidianana ny jeune na ny groupe des experts nationaux manoloana ny zava-mitranga kehitriny. Nandritra ny famorinam-panao gazety andro Antolakandro teny amin'ny Kabrama Kadivato dia niantso amin'ny tokony anarahan'ny rehetra ny lalàna mba hampanjakana ny fitoniana amin'izany fifidianana izany ireto tompony andraikitra ireto. Le fifidianana zany a efa ely izay zany no nampitandrina eo amin'ny hoe atomombana ny fikarakarana ny fifidianana. Raha nanaraka nareo a tsy nitsahatry no namerimberina an'izay zany ny jeune ankehitriny zany a efa tafiditra ao anaty point de non retour tsika efa tsy afaka miempotra tsony fa dia hiditra ao anatin'ny fifidianana zany tsika dia mipetraka io le lohateny napetraka io hoe korotana azy zany sa fitoniana no ateraka io fifidianana io fa ny heveranay azy mba tonga avy ao anatin'ny fitoniana dia tokony a anara-dalàna daholy a itsika mianakavo zany a ao amin'le fanaovana fampielezan-kevitra zany mandritra ny fifidianana dia tokony ho mailo daholy kirakira fifidianana rehetrarehetra ao anatin'ny bureau de vote miaraka amin'ny délégué zany ary aorianan'ny fifidianana dia tokony angaraara tsara zany a ny zavatra rehetrarehetra zay atao zany ao anatin'ny fikirakirana ny vokam-pifidianana zany raha ireo zavatra ireo ny voaja zany a dia hiditra eo anatin'ny fitoniantsika fa raha tsy voaja zany ireo zavatra ireo a dia mazava ho azy a tsy maintsy hokorotana zany a ny zavatra hitranga eto amin'ny tany sy ny firenena manoloana izany fikarakarana fifidianana izany dia misy ireo tsy fahombiazana izay tsikaritry ny jeune ka nahatonga azy ireo nitondra fanamariana tamin'ity androany itiny misy ny fanaparapahefana ny baribary zany a amin'ny alalan'ny famorina olona ny rena sotenam-panjakana isa tokony a ny toerana zany a maneo mpabe maso ny fanoanana ny kandida mpanjakana ny kandida HVM dia eo ny fahitana e hoe tsy fanaisana ndraikitry ny simite manoana nyreny tsy fanarahan-dalàna ireny ary voaresaka ko zany hoe lisympividianana disympividianana zay tena marina tokony efa fantatra ny mandidina zay lisympividianana zay nefa ny a araka ny fantatra dia hoe amin'ny ampifidianana vo fantatra zay lisitra izay dia eo any koa ny fanabiazana ny mpirenena mandidina ny bulletin unique zay bulletin unique fantatsika fa sady tsy misy sary tsy misy anarana ary aminatin'ny pizakeitro zay moa dia ny mpanoro d'affichage atreto aloha tsy misy mihitsy a mpanoro d'affichage anaovana campagne de propagande électoral rampitso dia ny fanagejana nainao manjery mpanjakana ny fanajana ny tsy fiandanian'ny fitondram-panjakana sy ny fahaleovantenan'ny tribonaly momba ny ady amin'ny fanjakana no takian'ireto mpitarika ny jeune ireto